Moderna ny sidin'ny kompania Air Madagascar mampitohy an'i Tomasina sy Mananaravaratra. Anomboka rampitso ny fionan'ny Praiminisitra sy ireo olona natolotry ny antoko politika ho minisitra. Mahaliana ny filoeran-tanin'ny Jeune Chambre Internationale Kentaro Arada ny tetikasa samihafa ataon'ny fikambanana fity eto Madagasikara. Santionan'ny vaovao atolotry Christian Rakotoarisoa amintsika izao arivo izao ireo mitany saina atao ireo. Ampifaliana trano tompoko lasy tompoko vavy misy tiako ny tokantranonareo amin'ity hariva ity ary anasako anareo ihany koa anaraka ny fotoana ny vaovao an-tsara eto amin'ny télévision malagasy hatramin'ny farany. Ny antsipiriany avy hatrany no atolotra anareo atombotsika amin'ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ny any ivelany. Vao andro vitsivitsy zao no nandray ny toerana maha Praiminisitra azy Andriamatoa Omer Berzika ary tefa misokatra sady amin'ny fifandraisana amin'ny any ivelany sady mankomanana ihany koa amin'ny fandrafetana ny gouvernement ny Firaisam-pirenena. Io tolakandro io ary dia nandray ny ambassadeur turc Andriamatoa Hamet Enk ny Praiminisitra, ny ambassadeur turc izay niaraka tamina mpandraraha turc maromaro ihany koa vonona ny ampiasa vola eto Madagasikara orantsika avy hatrany miaraka amin'ny Odoni Volala sy Faniry Andrianomenjanahary ny famotinana izay vaovao zay. Sakaizany Madagasikara i Turquie ny Praiminisitra Omer Berzika ary efa nisy hatrizay ny fiaraha-miasa teo amin'ny firenena roa tsotra. Misampana amin'ny sehatra maro ny fiaraha-miasa tiandry zareo turc atao eto Madagasikara. Tsy nijanona teo misehatra ny fandraran'izay ihany manso ny dinika fa voaresaka ihany koa ny fiaraha-miasa ara-kulturaly, siantifika sy ny hafa. Mbola ao anatin'ny tetezamity Madagasikara ho ihany ny Praiminisitra tsy afaka manao fanarahana lavitrezaka na izany ary nefa dia efa azahoana mijery no ampizady izao dinidinika atao izao. Ny lalàna malagasy raha teo moa ny Praiminisitra dia manome vahana izay fiaraha-miasa izay. Iverenantsika ny fitsidihan'ireto mpandraraha turc eto Madagasikara ireto rehefa avy eo fa ho toizantsika amin'ny resaka politika aloha ny fotoanan'ny vaovao ny politika raha teo isan'ny manetikitika ny maro ny fiandrasana ny fivoahan'ireo mpikambana anivon'ny gouvernement tarihan'ny Praiminisitra Omer Berzika isan'ny ny fampiresahany tamin'ny mpanao gazety izay tonga tetsy amin'ny lapany mahazo arivo ny mikasika izay sy ndeo rarantsika mbola miaraka amin'ny Odoni Volala sy Faniry Andrianomenjanahary ihany ny mikasika izay vaovao iray izay. Zany hoe amin'ny fanagarana ny gouvernement mizotra mety mizotra miadakadana kely tsy arak'le fanantenana azy tamin'ny voalohany fa miezaka zay mba andeha lakilaky zany ny consultation dia manomboka rapitso ho an'ny entité signataire ho an'le candidat zay natolotry ny entité signataire rapitso zany tontolony andro dia iona amin'ireo olona reo ny tenako mikasika ny tsy nandraisan'ny mouvance ravalomana ny ankolafy ravalomanana amin'ny processus zany de sortie de crise dia mbola averiko etona fa malahelo ihany zay kanefa na dia zany aza manantena fa mbola andray anjara ihany zareo. Misy antsoavo natao anjareo tamin'ny intervention nataoko teto tamin'ny kabary, misy fiangaviana azy anatona natao antaratasy ka mbola miandry ny fahatongavanjareo zay fa tsy mihidy akory ny varavarana fa mivoatra ny hatrany. Tsy maintsy mirosotsika fa manjary taraiky be loatra tsy zay. Mikasika ny filazana hoe ho any Afrika Atsimo kosa ny Praiminisitra dia toy izao ny valiteniny. Raha ny mikasika ny tenako manokana aloha dia tsy misy le eritreritra ka ny Afrique du Sud raha amin'izao fotoana zao. Ny antony dia tsotra ihany efa fantatrareo be dia be loatra le asa eto an-toerana eto ary ny gouvernement tokony hitsangana aloha angamba vao mieritreritra ny fandehanana any ivelany.
fa mbola manodidina ny fanendrenan'Andriamatoa Omer Berziko Premier ministre lehibe ny gouvernementa ihany izay anisan'ny natoditra ny firena Safi Albert moa dia nanambara ity firena iray ity fa anampy azy ahafahany manantotosa amin'ny atsakany sy andavany sy ny andraikitra nakinina aminy ny firena Safi Albert ary andresy lahatra ireo firena hafa mbola misalasala mba hiditra ao anatin'izao rafitra amin'izao fotoana izao ihany koa ny professeur Safi sy ny ekipany tafaresaka tamin'ny ery Rakotomalala sy Lantorabe Mananjara moa ny avy amin'ity firena Safi Albert ity hoarantsika avy hatrany izay resadresaka izay. Premier ministre malagasy manontolo ny Premier ministre Omer Berzika ary anampy azy amin'ny fanatanterahany asany ny mouvance Safi nanolotra azy. Ny Premier ministre Berzika Omer dia natotry ny mouvance Safi tokoa fa hatramin'ny nanendrena azy ho Premier ministre iny dia Premier ministre ny malagasy ray manontolo izy satria izy ny fanarahana atao anatin'ny consensus fa hoe Premier ministre de consensus sy any mouvance Safi sony izy zany fa anivoaka malagasy ray manontolo any entité politique ray manontolo. Ny mouvance Safi ao anatin'izay dia manampy azy amin'ny fanatanterahany izay andraikitra izay tahaka an'ireo cadre sy vahoaka malagasy ray manontolo izay afaka manome tanana azy. Olona fifanakalozankevitra ny Premier ministre mino ny docteur Joseph fa andresy lahatra n'Andriamatoa Marc Ravalomanana sy Andriamatoa Didier Ratsiraka ity Premier ministre ity. Sy azo atao sinitsinina ny fisian'ny mouvance Ravalomanana sy mouvance Ratsiraka sy tahaka an'ireo mouvance hafa satria isika menakavy no tokony hanorina ny firenena ka sy maintsy fampidiniana ary zay no mahazava-dehibe ny nanendrena Andriamatoa Omer Berzika satria izy dia olony dialogue tia mifanatona tia miresaka ary nirisahany zany tamin'izy nanao kabary tamin'ny fampitana ny passation teo iny izay dia mihintsy matoky fa hataony zany satria izy manana ny fahaiza-manao sy ny fitiavana miresaka ka verinay fa tsy ho ela dia handresy lahatra ny Andriamatoa Ravalomanana izy handresy lahatra Andriamatoa Ratsiraka izy sahala amin'ny handreseny lahatra ihany koa ireo entité politique misy eto amin'ny firenena amin'izay fotoana izay dia sika menakavy no miala amin'izao crise zao ary miala hanao ny sivarenana amin'ny crise sony hahatongavasika amin'ny tena fanovana ilainy eto amin'ity firenena ity. Nandeha monondresaka ny amin'ny andianan'ny professeur Safi any Afrika Atsimo tsy mbola izany aloha ny zava-misy hoy docteur Joseph tafaresaka taminay. Sy any angamba hatramin'izao ny dingana fa ny dingana atao zany dia ny fanatona tamin'ny hery politika nisy teto amin'ny firenena izay vita tamin'ny azoma teo. Nanomboka androany zany dia mifanatona amin'ireo ray aman-dreny eto toerana aloha misy andray aman-dreny Safi Albert izay verina hoe nananendy azy aza tokony ho jereny amin'ny vokatra azony tamin'ny fampidiniana tamin'ireo entité politique mbola eto koa Andriamatoa Rajoelina izay tokony andraikitra ihany koa amin'izao tateza amin'izao reny angamba no averiko hoe tokony fampidiniany aloha dia mandamina ny firenena rehefa avy eo ary amin'ny fomba maika dia maika tokoa ny tokony fanatonana amin'ny Andriamatoa Ravalomanana sy Andriamatoa Ratsiraka na amin'ny mahasamy malagasy fotsiny azy na amin'ny hoe fifanazana fotsiny azy indrindrandrindra moa tompony andraikitra teto amin'ny firenena reny ka everiko fa manana ny teny olazainy sy ny fomba fijeriny sy ary ny fomba fandaminany ty fiainam-pirenena ity. Vonona amin'ny fandraisana anjara amin'ny rafitra rehetra amin'ny tetezamita amin'izao fotoana izao ny mouvance Safi. Mouvance Safi dia mana fomba mazava tsara ny tantanana ny tetezamita ity. Ny fomba everiny no ahafahana mitantana raha mikasika ny mouvance Safi fotsiny dia ny hoe tsy maintsy mandray anjara amin'ny fanarenana ty firenena ity fitantanana tetezamita ity ireo mpikambana rehetra ao anatin'ny mouvance amin'ny sehatra misy azy tsirairay. Misy zany aty amin'ny gouvernementa, misy zany amin'ny CST, misy zany amin'ny CT, misy zany amin'ny service technique sy isan-karazany. Ny anay zany dia mazava tsara fa ny mpikambana rehetra ao anatin'ny mouvance Safi dia esehana handray anjara amin'ny resaka tetezamita ity. Hitondra anjara briky maro amin'ny rafitra ny tetezamita ankehitriny araka izany ny mouvance Safi Albert. Nivatika lafombaovao fa kosa isika atao amin'ny Bruxelles Expo any Belgique tamin'ny zoma 4 novambra teo no nanaovana ny lanonam-pankasitrahana ho an'ireo tanora jeune chambre izay mendrika indrindra tamin'ny taona 2012 iny amin'ny maha tanora azy
sy amma vehivavy malagasy voalohany na première dame any Ramatoa Mialy Rajoelina no nanasan'ny fonoana eran-tany ny jeune chambre internationale Andriamatoa Kentaro Harada azy hiatrika izany lanonana izany tany antoerana mitatitra ny vaovao Elisabeth Randrianjana eo amin'ny sariny Andry Rajonarvao. Mariny fa ny vadin'ny filohan'ny fahefana avon'ny tetezamita Ramatoa Mialy Rajoelina no vadina filoham-panjakana tanora indrindra maneran-tany ary ny fahitan'ny JCA iraisam-pirenena ireo andraikitra imasoan'ny fikambanana fity nandritra ny fandalovan'izy ireo farany teo no nanosika azy anasa manokana Andramatoa Mialy Rajoelina. Nanana anjara fitenenana teto amin'ny Bruxelles Expo arak'izany ny vadin'ny filohan'ny fahefana avon'ny tetezamita. Mesdames et messieurs les membres du comité directeur, mesdames et messieurs les présidents nationaux, chefs de délégation, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, membres de la JCI. Avant tout propos, je tiens à remercier chaleureusement le président Kentaro Harada-san de m'avoir invité à participer à ce congrès mondial de la JCI. Je suis heureuse d'être parmi vous ce soir. Et c'est un privilège de représenter mon pays, qui est Madagascar. Je tiens à féliciter tous les lauréats des Awards de cette année. En cette circonstance, la JCI m'a fait le grand honneur de remettre le prix du meilleur projet visant les objectifs du millénaire. Cette récompense vient couronner l'excellence du travail qui a été réalisé. Travail qui, sans aucun doute, contribuera au progrès de la société pour atteindre les objectifs fixés par les Nations Unies. Je salue l'opportunité que la Jeune Chambre internationale offre aux jeunes de pouvoir se lancer dans des défis auxquels ils doivent savoir faire face. Force est donc de reconnaître que c'est une véritable école de la vie qui forge l'esprit d'initiative, le sens de la responsabilité et la solidarité. C'est pourquoi je suis particulièrement fière que Madagascar en fasse partie. Et je suis persuadée que l'expérience des membres de la JCI Malgache se renforcera davantage au sein de cette organisation en vue de participer au développement de la Grande Île. Mesdames et messieurs, l'association FITI a été fondée en 2010 à la suite d'une catastrophe naturelle qui a engendré une perte importante de vie humaine et de biens matériels. Cette association que je préside aujourd'hui est animée par l'adage malgache Niswatao Nevenambul. Cela signifie que tous les bienfaits que nous prodiguons à autrui demeureront comme un trésor enfoui au fond de nos cœurs. C'est justement en ce sens que l'association FITI s'active pour relever sans relâche les défis socio-économiques de notre époque. Dans cette optique, nous adoptons les valeurs communes à la JCI, dont le Fifanampin, un terme malgache qui signifie entraide et solidarité. Ce soir, nous sommes plus de 4000 jeunes issus de 92 pays différents, réunis en ce congrès. Ne demandons pas ce que notre pays peut faire pour nous, mais demandons-nous plutôt ce que nous pouvons faire pour notre pays. Pour l'association FITI, il s'agit de penser globalement, tout en agissant localement et en anticipant les choses, en gardant nos valeurs communes. Et cela rejoint le slogan Impact of the World de la JCI pour l'année 2011. Comme nous le rappelle M. Henry Kiessenbier, pour créer des changements positifs, nous devons nous améliorer nous-mêmes ainsi que le monde qui nous entoure. Il ne s'agit plus de demander à ce que l'on nous vienne en aide, mais de nous aider mutuellement, ce qui traduit très bien le concept Homoyari, qui est plus que familier pour vous. Mesdames et messieurs, notre vie est en perpétuelle transition. Transition
de la naissance à l'enfance. Transition de l'enfance à l'adolescence. Transition de l'adolescence à l'âge adulte. Et transition de l'âge adulte jusqu'au voyage sans retour. Jeunes du monde, mobilisons-nous encore plus. Il est temps de nous donner la main pour rendre meilleur ensemble ce monde qui nous est si cher en donnant tout simplement le meilleur de nous-mêmes. Gardons en notre esprit que le meilleur moment de notre vie, c'est la jeunesse. Avant de conclure, j'aimerais adresser tous mes vœux de succès au nouveau président, Bertolt Taems. Puisse l'année 2012 lui être synonyme d'une année d'action, animée par la passion. J'adresse également mes chaleureuses félicitations à tous les membres de la Jeune Chambre internationale pour la réussite de ce congrès mondial. Je vous remercie pour votre aimable attention. Fotoana izay nanoloran-dramatoa mialy Rajoelina miloka fankasitrahana tsara indrindra ireo tanora JCA avy any Paraguay. Nifarina tamin'ny fampahafantarana ny filoha eran-tany vaovaon'ny JCA ho amin'ny taona 2024 ny lanonana teto. Izay ny mikasika ny fandraisana fitenenana nataon'ny Ramatoa Mialy Rajoelina manoloana ireo tanora mahirany 4 nanatrika ny fivoriana iny fa mbola atao anatin'ny fandaharam-potoana ihany koa ny natao tany Belgique izany tany Bruxelles ny fionana tanterana atao amin'ny hôtel Sheraton izay nampahafantarana Ramatoa Mialy Rajoelina bebe kokoa ny momba ny fikambanana fity izay natsoriny mbola Elisabeth Randrianjana sy Andry Rajaonarivao ihany no tatitra amintsika ny andindinin'izay. Niarana tamin'ireo tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny JCA iraisam-pirenena no tarihan'ny filohany Kentaro Arada izay notron'ny sekretera jeneraly'ity JCA iraisam-pirenena ity ny fotoana teto amin'ny hôtel Sheraton. Nisy ny fandraisam-pitenenan'Ramatoa Mialy Rajoelina vadin'ny filohan'ny fahefanavon'ny Teteza Mita sady filoha-mpanorona ny fikambanana fity. And without the contribution and all the knowing and organization of GCI team, this visit would have not taken place. We appreciate it so much, Brussels and its multiple cultural aspects, its various tradition, among its famous chocolate, which is really delicious. Therefore, we have shared a few but unforgettable moments together, and I can assure you that it will last in our memory. Our great enthusiasm is that if it was to make a choice, we immediately took you all on the first flight to Madagascar. But in the meantime, we shall maintain our hope of seeing you surely on our big island soon. Following our visit, it's a pleasure for us to offer you some souvenir made from our handcraft men and women. Let's say that it is a first impression of the exotic and tropical feeling of our beautiful country. And for VI's finest pleasure, a picture is more valorous than 1,000 words. I will propose and let you all enjoy a special report video which we have shot and combined the Association Fitties itinerary founded in 2010. Since its creation, the Association Fitties mission is recently contributing for the Millennium Challenge goals. With kindest regards to all the youths, all the best wishes and successful action to the GCI team. Thank you for your attention.
taorin'izay dia nisy noronan-tsary fohy nampisehoana ny zava-nisy vokatry ny loza voajanahary teto amintsika ka nahatonga ny fijoroan'ny fikambanana fity nanao tolo-tanana ho an'ny firaisan-kina ho an'ireo traboina ary mbola mitohatra amin'izao izany fitsinjovana ny fiainana ara-tsosialin'ny fianakaviana tena sahirana izany. During the GCA World President's visit in Madagascar, President Kentaro Arada went down to Temaprav and together with the Association FITI, they both offered free medicines to prevent malaria and mosquito nets. Isan'ny tena liana tamin'ny asa sy ny tetikasa izay ataon'ny fikambanana fity eto Madagasikara moa ny filoha eran-tany GCA Kentaro Arada izy raha teo dia efa nisy ny fanalovana teto Madagasikara araka izao tatitra irantsika amin'ny Elisabeth Randrianzana sy Andry Ratsonarifo zao ihany. Tsaratsahivina fa ny volana septambra tamin'ity taona ity dia nisy ny fitsidihana Kentaro Arada filoha eran-tany GCA teto Madagasikara. Fitsidihana tafiditra tamin'ny fankalazan'ny GCA eran-tany ny 50 taona nijoroany. Teo no nahitana Kentaro Arada sy nahafantarany ny fikambanana fity ary ireo asa samihafa iandraikentan'ny fikambanana izay tsy mifanalavitra amin'ny tanjona hijoroan'ny GCA eran-tany dia ny fifanampiana sy ny fifanomezan-tanana ho an'ny mpiarabelona mba hiainana tontolo tsaratsara kokoa hatrany. Ary voafaritry ny GCA amin'ny teny hoe homo iary izany. Ny fahitana ireo ezaka ireo nandritra ny fandalovan'ny teto Madagasikara no isan'ny antony iray nanosika azy hanasa ny vadin'ny filohan'ny fahefanavon'ny tetezamita sady filoha mpanorona ny fikambanana fity ho tonga teto Bruxelles. Izay mikasika amin'iny fahateram-piandroana dia natamintsika teo ny fitsidihana mpandrara maromaro turka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ankoatra ny fihaonany tamin'ny Premier Ministre Omer Berzika dia nihaona tamin'ny ministra Ado Andrianarivelo ihany koa ireto mpandrara turka ireto ka fantatra fa volatra amin'ny 3,000 tapitrisa dolara na 3 milliards de dollars no azon'izy ireo hampiasaina eto Madagasikara amina sehatra maromaro toy ny fanamboarana trano sy ny fanamboarana lalana. Hoarantsika miaraka amin'ny Nanty Malalara Sata ny famotinana izay fofosay. Ny sehetry ny fanamboarana trano ho an'ny vahoaka na ho an'ny mpiasa na orinasa ho an'ny mpiasam-panjakana ireo ny voaresaka nandritra ity fihaonana ity teo amin'ny ministry ny fanajariana ny tany Ado Andrianarivelo sy ny masovoan'ny turka eto Madagasikara niaraka tamin'ireo mpandrara turka natratra 20 mahery. Ny ministra nampifantatra ny vahiny fa misy dia misy tokoa amin'izao fotoana ny politika ny fanjakana anampina ny vahoaka eo amin'izay sehetry ny fanorenana trano izay resahana manokana tamin'izany ny trano mora manerana ny faritany enina. Nilaza ihany koa ity farany hatreto fa dia misy ny Banque de l'Habitat izay ho atsangana miaraka amin'ny fiaraha-miasan'ireo tsy miankina ampahomby izany tetikasa izany manomboka ny herintaona ho avy. Liana amin'ity tetikasa ity ny délégation turka izay vonona ny ampiasan'ny volana hatramin'ny 3 milliards dollars eto Madagasikara. Teto Madagasikara raha teo dia 30 taona lasa no misy ny fanamboarana trano manara-penitra farany nataon'ny fanjakana ary dia natomboka tamin'ity taona ity indray izao. Mahatratra eo amin'ny 3 alina sy 1 hetsy ny trano tokony ahorina eto amintsika manomboka izao. Farany dia nambaran'ny ministra fa vola mitetina 520 tapitrisa dollars ny vola nentin'ny fanjakana tao anatin'ny 2 taona izao nanamboarana trano fonenana ho an'ny faritra enina eto amintsika. Ny olana dia mbola vitsy ireo orinasa malagasy mantianina eo amin'izay fanamboarana trano fonenana izay ka dia mahatonga ny fiara-miasantsika amin'ny vahiny toy izao. Fananomboka androany teny hivato kosa ny handian'ny fahafolo amin'ny fihaonam-be raisam-pirenena aty amin'ny ranomasimbe indianina amin'ny ady amin'ny sida entina indrina nomezana aingavao ny ady amin'izany aretina izany aty amin'ny faritra moa no nanaovana ity fihaonam-be ity. Maritra Ramarokoto sy Toutson François. La Réunion, Maurice, Seychelles, Comores ary Madagascar no mandray anjara amin'ny fihaonam-ben'ny Ocean Indiana ka loha FDP hotonihana ny fanomezana aingavao entina miady amin'ny sida. Amin'ireo firenena 10 ireo dia ny Nosy Maurice no mitana ny laharana voalohany amin'ny tahan'ny olona voan'ny sida ary voalaza fa ny fampiasana seringue hitsindronana zava-mahadomelona no anton'izany.
ho an'ny Madagasikara kosa dia ny firaisana ranofo tsy voaaro no fototra voalohany mampiparitaka ny sida. Amin'ny ankapobeny dia latsaky ny iray isan-jato ny malagasy ny voan'ny sida ary vehivavy no maro an'izy. Saingy ny tombo 500 kosa ny tahany marary ny sida ho an'ireo mpivarotena sy ny lehilahy miaraka amin'ny lehilahy. Ho antsika eto Madagasikara dia ny mpivarotena, ny olona voafonja ary ny tanora avy amin'ny fianakaviana sahirana no maro amin'ireo voan'ny sida. Olana sitrain'ireto farany ny fanavakavahana eny anivon'ny fiarahamonina ary mbola vitsy ny toeram-pitsaboana misahana manokana azy ireo. Isan'ny miandraikitra manokana ireo marary ny sida ny BMH eny Isotry Antananarivo sy ny hôpitaly eo Mahajanga. Hatreto aloha dia ny faritany Mahajanga sy ny Nosy Sainte Marie no mitana ny lohalaharana amin'ny famaroany ny voan'ny sida eto Madagasikara. Isan'ny ezaka ho tanterahany Ministeran'ny Fahasalamana ny fijerena manokana ny zaza mba tsy hifindrany ny sida hatrany am-boka ary hanampy ny marary ny sida amin'ny famatsiana koa ny Ministeran'ny Fahasalamana. Lafomba voafa tanteraka indray araka ny fampanantenana izay nataon'ny mpitantana vaovao ny orinasera Madagasikara dia averina ireo sidina any amin'ireo faritra sarodalana. Tanteraka soamatsara izany fampanantenana izany ary dia ny santatra izany moa ny sidina izay mampitohy ny Toamasina amin'ny mananara avaratra nanomboka tamin'ity herinandro ity, tamin'ny herinandro lasa iny izay sidina izany vaovao entan'ny Jean-Jacques François sy Romuald Rakotoarimandana televisiona malagasy any Toamasina. Miverina amin'ny laona nanomboka tamin'ny zoma lasa teo ny zotra mpiara-manidiny mampitohy ny Toamasina mankany mananara avaratra. Misantarana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny zoma teo ary ny sidina voalohany miainga avy eto Toamasina amin'ny alalan'ny vorombiny Air Madagascar Twin Otter mankany mananara avaratra na ilay antsoina hoe vol inaugural. Izy ity Twin Otter izy ity dia avandrayan'ny Toamasina sy mananara indroa isan-kerinandro manomboka izao isaky ny zoma sy isaky ny talata. Ny didy maharitra eo amin'ny adiny ray eo vetivety ary mbola mety hitombo ny fréquence mialatsiny amin'ny débat iny raha ohatra ka ilainy tsena izay. Ny Twin Otter dia roplanina faran'izay azo atao hoe tsotra kanefa ny faran'izay robuste raha amin'ny feny vahiny, donc mety tsara amintsika aty amin'ny toerana ohatrany hoe mandeha mananara. Amerina amin'ny laon'ny setry ny fizahantany sy ny toekarena eto Toamasina sy any mananara avaratra izao fiverenana amin'ny laon'ny indray izao zotra mpiara-manidina izao. Ela tokoa ny andrasana an'io satria iarahantsika mahafantatra ny atao hoe otrik'arena natao potentialité zany touristika amin'ny faritra iny ka izao famerenana ny zotra izao dia karazany fandraisana anjara ny